Justine Tsaralamba manolotra ho anao. Zena very avako ya kwezi kwezi tomkaro babe ya. Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Tompoko lahy sy tompoko vavy, faly magnano mbala tsara antsika jiaby mpanaraka sy tapaka ny fandaharana Ça se dit bien dit. Agny am-paha Ça se dit bien dit zegny ny amin'ny groupe maro samihafa zay efa mahazatra antsika isaka ny asabotsy tahaka izao dia manam-bahiny antsika ato amin'ny fandaharana. Tsisy izay fa tovolahy anankiray zanaky ny faritry Mahajanga io, tovolahy beau gosse izay mianomboka hiaka-tsehatra amin'ny kabaron'ny lamoziky. Tsy iza izany fa i Nels no vahintsika amin'ity androandroany ity ka faly miarahaba Nels izay eto amin'ny fandaharana Ça se dit bien dit. Ya, faly miarahaba antsika jiaby mpagnaraka sy tapaka fandaharana Ça se dit bien dit ary faly miarahaba anao koa zao Izao tonga amin'ny fandaharana izao. Hum ny fanontaniagna izay mandritry maro satria betsaka ny vao hitanao, vao hita hoe sambany hitanao amin'ity fandaharana ity na ny tarehy hoe na iza koa io olona io fa de tena fantaro kely ny momba anao, iza ny Nels, izany hoe ny tena anaranao, olo avy aiza sy ny mombamomba anao rehetra rehetra tena fantaro. Ya, ny tena anarako Noelson. Avy amin'izay ihany no nangalako an'ilay anarana hoe, nitondrako an'ilay anarana groupe hoe Nels. Ya. Nels efa firy taogno ary olo avy amin'ny faritra aiza? Ya. Nels amin'izao 27 ans, avy amin'ny faritry Mahajanga agny. Majunga zany zao. Avy agny, tagny niterahako. Hum ary efa manambady ve manao efa manao tokantragno ve amizao sa manao akory? Ya, resakin'izay izy managna olo tiana ndraiky zao fa mbola tsy marié zany manafo amizao. Hay, zany efa tsy mitady hafa zany fa misy? Ya, hoe ma- libre ndraiky zany manafinao fa afaka an! Ya. Lib- mbola mitady zany sa fa tsy mitady? Ah, izy aloha mbola amizao izy mbola occupé kely. Occupé kely fa mety tsy vetivety mety ho afaka koa. Ok, hiresaka antsika amin'ny kabaron'ny lamoziky. Nels nagnano moziky, tiako averenina indray hoe ino tegna safidianao hoe Nels? Nels hoe safidigny fa tsy naleta tanatin'ny Olson na ino fa Nels koa no natao. Ya, nahatonga an'le Nels zany Efa niriko zany le anarana hoe rehefa zaho agnatin'le lamoziky tao agnatin'ny lamoziky zany ao anatin'ny anarako ihany satria Noelson zany misy N E L S de nasiako an'le apostrophe fotsiny zay nahatonga anazy nasiako nataoko hoe Nels satria le izy mba le azokazon'ny vavan'olo kokoa zay nahatonga nitsongaiko zany le Nels io satria avy tao anatin'ny anarako ihany zany nangalako an'le nom de groupe-ko amizao. Hum Nels hitako misy toy misy fotoagna hoe Nels zekizeky, misy koa hitako hoe Nels navapatsa, tsy haiko hoe ino reto agnarana reto, inona zekizeky, inona navapatsa, tiako hitondranao fagnazavana. Ya, io Nel zekizeky io dia izy io zany rythme hoentiko amizao, maro manko ny mitondra Lohatenina hira amin'izao dia nenaha koa zany mba nataoko niavaka kely taminan'olona foana koa, maro zany tsika mpanakanto amin'izao mitady lohatenina izy maro be dia nenaha nataoko miavaka koa, izay nahatonga an'le zekizeky, io zekizeky io zany gadona izy io, avy agny atsimo atsignana agny izy io de ni-créer-nay zany le le zekizeky fa izy io zany tsinjaka, danse zany izy io, danse tena danse tena mbola fomban-drazana taloha fa ni-exploiter-na zany izy amizao efa namboarina natao novana kely zany le gadona e, tsy karaha gadona taloha tagny mbola tamy dramany tagny fa efa novana, ya. Le nava-patsa. Le nava-patsa io zany Patsa mifangaro ravimbomanga raha hainao zany zay Patsa sy ravimbomanga? Ya zay nafangaro izy io zay le natao hoe navay patsa. Navay patsa. Ya navay patsa nafangaro zany le izy de natao tao agnatin'ny resaka fitiavana zany le izy hoe ohatra anao zao amin'ny madaminao nava-patsanao madaminao satria nafangaro anareo roa zany nifangaro nitambatry zay le nava-patsa. Resaka Ka efa avy titre ny hiranao zany Navapatsa sa inona nahatonga izy tafiditra agnatin'ny Nels Navapatsa? Ya, izy io titre ny hiranakay mihitsy izy io, misy hira, taloha zany le zekizeky de nagnaraky le Navapatsa, le zekizeky zany hirako voalohany. De nagnaraka amizay le navapatsa io, zay nahatonga an'le izy novako amizay koa rehefa avy eo naveriko amle zekizeky, gaga bôka anao bôkeo nahita an'le izy ha! Ino tegna izy navapatsa sa ino zekizeky zay mahatonga za nanontany io Izy io a? lohatenina hirako zay le navapatsa. Za maregny accent nao anao miteny hoe avy Majunga fa za maregny hoe misy accent sud est atsimo atsinanagna anao, ino sao de avy atsimo atsinanana anao fa nisy fotoagna nipetrahana tao Majunga fogna? Ya, izy io mifanerasera be amin'ny resaka kanto manko, mifanerasera tamin'ny Manafo, de lasa zatra le fiteny tagny zao, zany mahatonga hiranakay mbola misy fiteny sud est agny fogna koa satria mifangaro tao zany zaho tamin'ny resaka mozika. Anao moa taloha efa nisy artiste efa fanta-daza ve niarahanao nanao mozika sa sa hoe nisy fianakaviagna nanao mozika sa hoe taitaitra tampoka teo anao de lasa nandeha nagnano lamoziky? Ya, efa elaela ihany zany nanaovana tao anatin'ny chorale ihany koa zany taloha. Chorale taiza io? Ta mbola ta Majunga zany tamin'izay tao am-piangonana mihira miaraka amin'ny tao de nivoaka tao koa de taty afara aho niala tao namorona nanokana amizay zany zaho de niaraka tamin'ny misy zokibe zay zany nifanerasera tamina zokibe dadikotsy raha hainao igny zany nifanerasera de igny nanampy nanampy anahy zany hoe ty zandry Ataovy ohatran'izao, ataovy ohatran'izao, ohatran'izao, zay nahatonga an'le nahatonga an'le zany no ahitanao mbola misy accent avy any sud est ny raha satria mifanerasera amin'ireny zao. Nifanerasera fotsiny anao fa mbola tsy nandray micro niaraka tamin-dreo tao agnatin'ny groupe sady dadikotra ohatra ohatran'izay. Ya. Izy zany mifanerasera tao ihany zahay, izy zany no nitosy anah hoe ataovy ty mozika ty, ty ataovy, zao ny toro lalana omeko anao zandry, zay zany le izy. Hum hatreto ve efa misy firy ny mba mozika efa ny vita e? Zay tiako tenenina hoe efa firy ny audio mba efa nivokarinao ary efa nisy clip ve efa vita hatreto sa manao akory? Ya, efa misy clip efa hitantsika agny amin'ny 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 réseaux sociaux agny, amin'ny youtube efa misy, efa nandeha tamin'ny télé teo izy, de misy clip tsy ho ela koa roa. Efa omaniko ao le izy, efa manomanomana an'izany zany Clip roa zao efa omanina. Efa firy clip-nao talohan'izay? Talohan'izay zany efa ro- telo eo fa le ray amin'io tsy navoakako mihitsy, tsy navoakako satria mbola tany efa elaela zay izy io tamin'ny 2013 tany, de tsy navoakako le izy satria izy tra- traditionnel zay foana koa le izy tamin'izay, de tsy navoakako. De am'zao zany aho izy io avoaziko, avoakako am'zay le izy surprise amin'olo jiaby. Ary ny audio manao akory mba fa firy ny audio? Ya, ny audio efa misy voaomana koa ao ankoatran'le clip roa reo, misy telo ao voaomako ao, magnitry tsara koa io. Ya. Manakory ny fiakaran-tsehatra anao an nandritra ny nanomboka nihirahira zay? Nanomboka tamin'ny 2000 firy moa nanomboka nihirahira io? Ya, commence tamin'ny 2011, 2011 Zaho io tena nasaky nivoaka zany tamin'izay. Ya. Fa talohan'izay zany zaho mbola mbola tamin'ny quartier mbola. Aha, ay ny fiakaran-tsehatra ary fa f'iza izay vita mba fa nagnano cabaret, nanao nagnaraka olo sa nakarakôry? Ya, fa nanao teto tantanà teto zaho tao amin'ny hôtel Le Glacier. Vao tsy ela tamin'ny mois de juillet lasa teo iny. Ya, efa nagnano raha tery Ambohibao koa zaho, tetsy Antanimena. Ho avy mbola ho avy koa en province tsy ho ela. Hum Nels ve ty mandresaka lamoziky ty hoe eritreritra ho atao fameloman-tegna sa sa hoe ho fanampin'ny fitadiavagna ihany ny eritreretanao agnaovagna lamoziky? Ya, izy io zany mba hahatonga ny tenako na ho rery an'i Madagasikara koa zay ao agnatin'ny lamoziky. Sady io manko samby managny tanjona jiaby olo jiaby amle resaky lamoziky. De nenazy zany zaho mety misy zavatra atao ihany koa ambadika ankoatran'le lamoziky zay zay aloha angamba afaka Aha, iza zary magnampy ny Nels amin'ny lafiny musique e? Ya. Ny ty magnampy tiako tenenigna eto hoe misy manager, misy mpanosika sa hoe mbola anao aloha miavo-tena aloha hatreto aloha? Hatramizao zany mbola mbola tenako ihany zany manao anazy, mbola Nels ihany mika- miketriky hoe atao ohatr'izany fa misy namana ihany zany manoro hoe Zao natao rahalahy, zao natao frère. De manaiky zany raha misy tsy mety nataony tenenin-jareo tsy magnaraka zao, raha misy mety izy araiko le resakin-jareo. Karakaraha zay. Mba efa nagnano featuring niaraka tamin'olo ve Nels sa mieritreritra hagnano? Mieritreritra hagnano mihitsy zaho tsy ho ela, tsy ho ela mihitsy fa izy io manko magnano raha tsy mora. De ho avy tsy ho ela ny featuring fa surprise zany izy. Iza no manoratra hiranao regny hoe? Sa hoe nao mipetrapetraka eo fotsiny de ah ty ndray soratako sa hoe misy tagnankanao inspiration sa manao akory? Ya, nisy mpanoratra hirako ihany le niteneniko teo igny, izy ny auteur compositeur-ko de misy ny anahy manokana koa zany, ya zay le izy. Humm manakory ny resaka ny musique fahitanao azy aminao manokana hatreto? Mety ahitanao avenir ihany ve izy ity sa sa hoe bon hatreto essayer-na ihany e, raha tafavoaka moa de tafavoaka raha tsy tafavoaka de zay. Ya, izy io manko tanjona le izy, tsy maintsy misy tanjona objectif anao ihany zany amle resaky mozika, ya tsy maintsy agnatin'ny saignako zany ho tafa ho la- ho lasa ho reharehan'i Madagasikara zay zany ny. Dika zay manantena no zany hoe mba mieritreritra anao fa hoe ho any ho tafavoaka any ndray andro any amin'ny fi musique. Ia, mieritreritra an'izay aho. Tamin'ny fianarana hatraiza ny farany? Raha ny any amin'ny l'école. Bac ny farany. Bac ny farany. Nisy antony manokana ve nampijanona tamin'izay hoe sa hoe lamoziky ihany ny nahazo ny moziky ity dia voaresy tosika ny fianarana? Teo ihany ny resaky lamoziky fa Teo ny resaky ray aman-dreny moa rehefa anao tsy ampiampy kely zay tao tsy maintsy mi-demerde anao a ndao hikandrakandra kely nagnano lamoziky zay nahatonga anah nagnano lamoziky. Fa misy zanaka hatreto? Ya, mbola tsisy zanaka fa mbola ho avy angamba tsy ela. Ho avy angamba fa vita ny tongony sa sa hoe misy zavatra vita any sa sa hoe manao akory? Sa mba tsy misy zavatra vita? Mbola tsisy raha vita. Bon, ankoatran'izay, misy olo tena misy iny fa satria indraindray koa olo mandalo ety a, misy mamamama taitaitra agny mama saosy, manao akory? Zay ny tovolahy, za tovolahy mbola 27 ans zay sao de mba misy mama saosy taitra regny, oh medara mba hiresaka aminahy koa ny tovolahy raiky iny, zay moa zavatra misy amintsika eto tsy azo lavigny, manao akory zany? Mety mi-interesser anao sa karakory? Aa io manko afaka mifandray foagna, afaka mifandray zany Raha mbola libre manafo, raha koa tsy libre manafo zany tsy tsy possible le izy. Ah, misy olo tiagna anao tary aloha tary. Zay manko misy olo tiako tary e, fa misy manana tiagna za quelque part. Fa rehefa anao zany raha mbola ho libre, ke dikan'izay afaka hiditra ihany ve sa manao akory? Ah? Ya, izy izy zay ah, mbola ah, tsy izy zany ohatrany hoe izy tsiky le fiainana Tsy maintsy mivadibadiky zany. Zokinakay mahay mampiresy. Bon, d'accord, igny resaka fiandavy any. Raha miresaka ny akanjo zany e, fiakanjoagna, managna ny fihaingona manokagna ve anao sa sa zegny tianao io fa alefanao fô hoe na hitanao amin'olo ary tianao sa hoe sa anao fa misy hoe ty particulier Rehefa nails dia otran'izao tsy maintsy misy zao nails, asa tsy maintsy misy cravate kely na tsy maintsy misy zao, ino zay fahatarana nails amin'ny haingo. Ya, ny anahy amin'ny resaka haingo indray, izaho aloha tsy de compliqué be loatra amle resaka haingo, tsy hoe izaho tena raha fa izaho zany le zavatra hitako hoe zay mety aminahy ihany no sokiniko, de rehefa miakatrehitra fotsiny aho zany manao zavatra mampiavaka anahy amin'olo, zay fotsiny. Ino tena mampiavaka amin'olo zay? Ya, io magnano fomba kely fotsiny aho hoe igny zany mahatonga hoe le nails io le izy tsy amin'ny fiakanjo aloha nanaovako an'izay fa misy zavatra kely zay foagna fa io surprise amin'olo ze mahita anahy igny foagna mahita an'le izy. Za mahita anao olo sarosaro-kenatra, timide, nefa anao hiditra amin'ny tontolon'ny hitan'ny public. Manakory andresenao io zavatra io anao ary ambony sehatra ary miondrikondrika ve sa manao akory nefa ny la musique tsy maintsy ho laninao aby ny olo jiaby agnatin'ny raha ao. Igny igny zany rehefa ambony sehatra mivaky foagna, io mivaha foagna, io zany rehefa zaho nagaga zaho ary tamin'izany hoe niakatra tamin'ny tery Ambohibao zany nanao zavatry tery zay fa niakatry teny zaho Fa tsisy raha zany. Tsisy trac tsisy trac zany fa tonga de mandeha io. Io zany le trac ne tsy maintsy hisy ihany e. Anao satria anao am voalohany igny anao tsy maintsy taitra hely ha! Tsy nampoiziko raha karaha ty. Ohatran'izay. Fa io zany eh mandeha miandalana egny ihany zany izy miova amizay jusqu'à anao zatra tsara. Iza mba artiste gasy mpankafy Nels? Artiste gasy tena ankafiziko zany, ya, Zaho raha vehivavy izy, Liana igny kifeko tsara, Liana. De bakeo zaho raha lehilahy izy, Daddy Coach no tiako. Io zany tena préféreko reo mpihira reo. Reo. Anao zany mitaiza feo manao akory? Anao raha mitaiza feonao hoe manao akory sa hoe alefalefa anao comme ça fotsiny sa hoe misy fotoagna anao hoe mba kirakiraina kely ty feo ty na inona? Ya, rehefa ohatrany hoe magnano vocal zaho, rehefa magnano vocal igny zaho tsy zaho nenahy zany ohatrany hoe zavatra mamy fotsiny sotroiko. Manao misotro zavatra mamy zaho alohan'ny hagnano vocal, de matory tsara zaho zany. De ohatran'izay. De misy zaho an-tragno mihira magnaraka hoe magnaraka an'le hira regny fotsiny zaho zany, de zay fitaizako feo. Mpanakanto ilazana anao atsoatsy raha hoe ho avy ny laza. Aminao manokana inona atao hoe kanto? Ny atao hoe kanto dia zavatra ray mampiavaka anao. Tena ny kanto zany zavatra tsara e. Zavatra tsara mampiavaka anao, zay ny atao hoe kanto. Zay ny fahafantarako hoe kanto. Ny hiranareo tato ato, hiran'ny tanora indrindra indrindra, mon bébé, chéri, maman'ny zanako, io fô raha vadibadiky l'amour nango maraindraigny ndraiky andro atsofotro. Ny hiranao ve mba hiezaky variana sa efa variana sa hikoragna l'amour fo maraindraigny agnatin'ny album raiky jusqu'à andro hariva? Ah, nenazy zany varie, varie kay. Amin'ny hirako magnaraky reo zany misy maromaro izy ao varie tsara, jaloux, misy atao hoe jaloux zay, ya, izy ndraiky misy resaky fitiavana zay koa ao agnatiny koa, ankoatran'le efa vitako regny zany. Fa io zany samby mitady inspiraka an'le izy am'le resaka mozika manko anao zany tsy maintsy mitady inspiraka anao ihany hoe ah, mitady inspiraka am'ty zao, ohatran'izay. Ny fiakaran-tsehatra ato ato ary zany hoe ny programme hoe efa misy asa agnatin'ny fotoagna mamolavola sa manao akory ny programme Nels atso atso miresaka lamoziky? Anatin'ny mamolavola anazy tsara zay amizao, ya, misy mety hisy asa raiky ataonay any amin'ny faritra atsimotsimo any, tsy ho ela fa Hafatra anao ary ho an'ireo efa mahita vokatra navy taon'ny Nels. Zany hoe ny Majunga manko sira be satria ny Majunga mahafantatra tsara anao an, ny mpanaraka zegny ny clip izay nataonao matraquenao tamin'ny télé ireny fa mahay anao. Hafatra anao ho an'ireny efa mpankafy anao ireny ary hafatra anao koa ho an'izay mbola tsy mpankafy ary hitanao hatsohatsy amin'ny sehatra ny musique. Ya, zao ny hafatroko mangataka amintsika jiaby zao aza misy miala amin'i Nels. Nels tsy mangigny fa karakara raha tsara ankafizinareo. Izay mbola tsy mpankafy aoka ankafianao. Zay. Eny ary. Ho lavalava vitsivitsy ny resadresaka izay niarahana tamin'i Nels Zekizeky, navapatsa izy taloha fa novany Zekizeky, niaraka tamintsika teto niresadresaka maromaro resadresaka izay nataonay teto, betsaka an'izay ny tiantsika ho hay mety tafiditra tao fa mbola ho avy amin'ny fotoagna izay hampalaza ny lehilahy eto mafy dia mafy, mbola averigny eto koa izy hiresaka amintsika misimisy kokoa, isaorantsika ingahy Nels nivahiny teto amin'ny fandaharanantsika, zanak'i Majunga io e. Hetsika tsara izy nareo Majunga mahay izy tsara isaorantsika izy nivahiny teto tamin'ity andraniany ity a. Eto am-pamaranana koa dia misaotra ny boutique Justine Tsaralamba eto 67 hectares izay tsy mitsahatra mampiakanjo anay tahaka izao akanjo ataonay izao raha mitady amin'ny Justine Tsaralamba tsy akaikin'ny Bonarabe immeuble Veni koa misy etsy Behoririka misy koa eny akaikin'ny Fop eny Ambodinsotra sy eo akaikin'ny Marie Stop Ambodinsotra ahitagna izao lamba karasikeninay izao sy ny fière de lettre Madagascar. Mametraka veloma mandra-pitafa amin'ny herin'ny tojo indray tsika hitondra vahiny hafa izay ankafizinao. Veloma tompoko. Justine Tsaralamba nanolotra ho anao teo. Zena very avako ya kwezi kwezi tomkaro babe ya. Émission spéciale, ça se dit, bien dit.